Razoky be marina. Ahoana Razoky be? Salama. Eh. Ah, ah, mi. Manahoana? Miala tsiny indrindra fa naka aty kely aho ko misy olana. Inona ny olana? Satria manko lazaiko anao hoe izay mivady irery no ao an-trano. Dia amin'izao fahatongavan'ny Noely izao hoe tonga ny Noely, fety maminay, le Jesoa zazakely no teraka indray. Dia mahatsiarotsiaro an'ireo zanany Rafotsy. Dia midina ambany be ny tosi-drahany, midina ambany, tena ambany, tena. Ambany ny tosi-drà? Hoe fampana be izy. Dia hoy izy ako hoe aleo aho fa mahita hevitra ako dia mba saika mba hangataka whisky kely ihany aho mba hitsaboana azy. Whisky? Hitsaboana an'le tension an'i. Tension, zay mihitsy. Madama, latsaka be le tension. Midina ambany. Aa, aa. Ny fahasalamana laharam-pahamehana. Tena zay mihitsy. Priorité zany, tsy azo atao ambanin-javatra. Voalohan-karena. Voalohan-karena mihitsy io ka. Andraso, andraso eo aho fa, andraso kely vetivety aho fa alaiko. Tonga ny Noely dia fety maminay, le Jesosy zazakely no teraka indray. Tonga ny fanomezana avy any amin'ny olona tsy fantatra, ireo olona mamy lava no ireo mamo an-tatatra. Eh, mankasitraka. Ah, ty Razoky be ah, ty. Ah. Tena mankasitraka indrindra satria eh mbola be dia be mihitsy ity tena mahasitrana azy ity. Satria tonga ny Noely. Fety maminay, i Jesoa zazakely no teraka indray. Maro ireo fanomezana avy any amin'olona tsy fantatra, fa ireo bandy mamy lava indray no matory an-tatatra. Eh, rasoka be ty sa. Ah, ndao ary aloha e. Ah, ndao. Rasokombe! Rasokombe! Avia ianao aty! Avia ianao aty! Avia ianao aty! Avia ianao aty! Zao ve ny fanarahantsika tamin'ny maraina? Hein? Fa nga tsy hoe hitsaboana ny ramamany iny zavatra iny? Ohatra ay moa hahantsy andrazonao le izy a! Andraso aloha fa tsy azonao tsara le izy. Zao no tena fandehany, rehefa ambany ny tension de mila api, api, Ampiakarina. Ampiakarina, voilà! Ka raha ohatra zany mila ampiakarina le tension an-dRafotsy a, de za no mipetaka an'ity. Petaho aloha zany ny zisky. Rehefa sotroiko le zisky de dôzidôzy aho ny hariva mody. Vao miditra ny trano aho tonga de minainaina be ohatran'ireny parler ry, iny ty mamomamo be ty aleo mivoaka ary. Miakatra ny tension any amin'iny. Normal. Zany. Ah, azonao le izy. Ah. Lasa miakatra ny Miakatra ny tension. Satria mahita ako efa dose izy de comprendre ve enao Sazoma? Tena tsy azoko mihitsy. Rafotsy ny marary. Nangalanao an'iny taty, Rafotsy ny marary. Mbola tsy azonao ihany le izy. Sotroiko zany le whisky. Rehefa sotroiko le zisky de dôzidôzy aho ny hariva mody. Vao miditra ny trano aho tonga de minainaina be ohatran'ireny parler ry, iny ty mamomamo be ty aleo mivoaka ary, eo amizay no mi mia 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 miakatra le tension de normal. Voilà, azonao le fandehany, zay le fandehany zay. Vao mahita izy hoe oay! Mamo be ndray ty a, eo izy tonga de miakatra tension de normal. Sitrana. Voilà, très bien.